Kolo FM manolotra ho anao. Za Big Boss. Tantara nosoratan'i Aga Mainty. Holalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Miaraka amin'ny Niravo, i Anita. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Andro voalohany. Kaiza kaiza e! Kaiza sipa! Mba andraso aloha rangaha fa inona ty miavonavona be ty? Efa hoe reveko be njy hoa! Ohatray le ty e! Mba asio réseau rangaha le bandy a! Efa hoe tena love love be amin'ity mihitsy hoa le bandy fa inona ary ty? Ohatray kosa le ty e! Sao mba ohatran'ny tsy rariny kosa aloha zany a! Fa maimbo nga le bandy no ohatran'ny tonga de roraina ohatran'izao? Sipa ohatran'izao ve ty de mba mianatra mandorandora? Hitan'ity tsara zany fa raofiko ty roa ty, hoentiko any amin'ny mpanao ady kle, de hitan'ity tsara zany fa ataoko ohatran'izany ny habean'ny molotry io tonga de ngôza be! Za aza mba tsy aiza na miaina mihitsy fa tsy reveko a! Ratex a, fa misy inona e, an? Ka sipa mahatsiravina lesy Rabika e! Nareo ohatran'ny Tena mivazavaza ohatran'ny be maso tsy lena. azoko mihitsy aa, moramora fa mahamenatr'olona. Fa sipa ohatry ny ahoana koa fa tsisy azoko mihitsy ny tianareo hatongavana Rabosy a, an? Ka kobon'lah le sipa nikôzikôn'lah le tamin'iny e! Tadidiko iny. Le sipa mahafatifaty an'lah iny dia maninona iny ka an? Tsy mahatsiravina Rabika Fa e! ahoana ry ke an? Za ve lesy mba nilaza teo amin'ny taom-poko, tonga dia nirorany ity an! Tena mahatsiravina be. Kôzy ve ity Rabosy a? Ndraso aloha, ndraso aloha. Ary inona ity zavatra mibaoritra kely eny an-tanan'lah ity aloha? Inona ity? Tan'lah tetsy bainina. Ah, inona? Le roran'le kala teo ty. Maninona tsara hoe ky? Efa hoe zango. Dia ataon'lah inona ity ny bainina a? Tsy ataoko inona lesy ity fa nampitahoziko ny kala teo fotsiny e. Fa nampitahoran'lah ny kala ahoana aloha le ity a? Ka ny kôziko izy ataoko lasa ngôza be ohatr'izany aho molotry ity io. Fa za no ohatran'ny mba ianaran'ity rorarora any. Mba ataovy resaka matotra kosa letsy a! Hein? Dia tena sahanao an'izany ve lah aloha e? Hein? Tss! Za kosa ve lesy Rabiky dia tena sahanao an'izany Gaga zalahy? mantsy ko! Fampitahorana azy fotsiny iny dia amin'izay izy tsy sahy mamerina an'ireny intsony amiko amin'ny manaraka. Na hoe amin'ny bandy hafa izay mbola mikoty azy. Fa inona koa aloha izany ny an'lah ty a? Hum, tsy dia misy inona fa zao, misy sera amin'ilay be izay any, izay no itadiavako an'lah. Ohatray, jerena indray izany bainina a! Aa, ary io any amin'izay aloha iny roran'ny ankizin'lah iny, dia ndao any an-trano miresaka. Tsy mety raha eto fa aloha milamina any an-trano tsika sy ialahy. Tena aza manao ze mahatezitra ahy a! Ankizy Ahoana e? koa koa. Hitako. Eny ary e, efa nareko dia andao amin'izay ange. Dia mba ataovy resaka matotra fa sao indray ianareo mianiany eo a! Tena resaka matotra izany ry bainina a! Andao! Dia ho hitako indray izany kôzinareo izany ko! Fa inona marina Rabiky izany le seza nikôzin'lah a? Fa toa ohatran'ny tsy misy zavatra koboko mihitsy fa ohatran'ny manaraka an'lah ty fotsiny aho dia ohatran'ny Milamina manaraka. elah Rabosy a, milamina! Sera milamina be no alehantsika aty. Ka efa azako ange seza milay le izy e! Fa ohatran'izany foana ny kôzinareo anah nefa tsy mampahafantatra an'le izy akory nareo hatramin'izao. Fa manaraha anah fotsiny lah dia aza mikôzy bobaka hoa Rabosy f'inona ary ty aza? Ka tena ohatran'ny reraka mitondra an'ireto baramina sy ny tariny ireto kosa aloha ny bandy e! Sady raha mifanena amin'i Nôfa amin'izao moa tonga dia mba ahoana? Voltezy bainina. Ahoana e? Hum? Ary toa lalana mankany Anosy Mahavelona ange izany alehantsika amin'ny trano izany e! A? Fa noho inona tsika azo bainina a? Nareo rangahy ry boss aza dia be kôzy loatra a! Manaraka an'izay mouvement-ko fotsiny ianao dia zay, tapitra! Ô Rabika e! Inona e? Fa aiza ihany le ty e? Ohatran'ny voan'ny tambery tany ve lesy? Mihodinkodina eraky ny tanàna eto fotsiny. Tsia! Mahasaro-pisaina ny olona eto amin'ny tanàna e! Inona ihany aza ny hivezivezentsika eto? Ny andro rahateo moa andro alina ko! Ka hatramin'izao ary ange aho mbola tsy tena nahakobo mihitsy na dia iray aza e! Tena tsy azoko mihitsy koa izany fa mbola tsy nahakobo inona tena a! Ka fasana lesy Rabosy a! O Rabika e, fasana? Eny oa! Fa fasana aloha izany atao inona? Halatra taolam-paty ange le sera ry ty ry Bosy e! Ô le ty e! Zany ko. Maninona tsara hoe? Efa zany koziko an'lah zany ko maninona tsara ahoana ary? Tena mba ataovy matotra kosa lesy ry Zibainina a! Dia maninona raha mba niteny ihany nareo hatramin'ny voalohany hoe inona? Inona re ity ry lanitra ô? Tena andao hody e! Tena sendra mibandy adala mitapy marina ty. Voltaire, fa andeha hody ahoana aloha e? Mbola tsy vita ange ity ny mission e, an? Andao andeha hody hoa, aza manao izay mampiakatra ny tambavy koa na rehefa te hijanona aty elah dia mijanona aty amin'ny tany tsy misy fasana aty. Voltaire, maninona tsara? Fa tany tsy misy fasana ahoana koa ity aty an? Fa mahita elah zany, makobo ve elah zao e, an? Aty ry bainina no antsoina hoe tany tsy misy fasana. Kozy ve ity rabosy an? Aa mba andraso lesy fa inona ary ity a? Bandy mahatsiravina raha Andraso lesy a! Andraso e! Manao ahoana ianao bebe Rose a? Fa dia maika andeha ho aiza izy izany no dia manao dia maika be ohatran'izao ity ianao e? Mba moramora kely vava ry ingahy Rakoto a! Hum? Efa raha mama angaha ny fahitanao ahy? Efa impiry niteny anao aho hoe Rose fotsiny fiantsoana ahy dia izay e! Ohatra e! Tena miala tsiny e! Azafady re ry Rose raha nahatezitra anao kosa, azafady indrindra e! Mba izay ahay! Ie! Salama ary ingahy ty a! Ah tsara izany ka! Eh miala tsiny e! Fa tsy hitako mihitsy ianao teo mantsy. Za rahateo maika hamonjy an'ny olona mifanao fotoana amiko e! Hijery an'le kisoa aho. Hainao ihany ity fiainana rotoroto lavo ity ko! Eh eh, tsy misy tsiny re izany e! Ie. Za koa anie sendra mba nitodika dia izay no natazanako anao teo e! Ka inona izato vaovao ary e? Ny vaovao ve? Zaho vidim-piainana tsy mitsahatra miakatra izao e! Tena mahavaky loha mihitsy anie e! Izany tokoa moa ko! Ie, angaha hita re e! Izay eo no tsy maintsy iainana fa tsy maintsy mamaha olana ozy ilay fitenenana izay ko! Izany mantsy! Fa na dia izany aza e! Hoe ahoana? Tokony mba mijery vahaolana maharitra ihany ho an'ny mpitondra e! Izany kosa aloha e! Tsy ny sakafo ho an'ny olona ihany anie izao no miakatra fa hatramin'ny sakafom-biby koa e! Ny mahakasika ny fambolena izany moa efa tsy hita ho lazaina intsony e! Tena izany aloha dia marina e! Marina mihitsy izany lazainao izany aa! Sao dia maika aloha ianao fa tazomiko eto fotsiny ko! Ny resaka manko tsy masiso fa raha tohizana indray amin'ny manaraka dia izay angamba no mety ko! Marina izany e! Maika mihitsy koa aho mantsy ko! Aza mikoropaka daholo fotsiny dia milamina fa inona ary ity e! Tonga dia ataovy ambony daholo ny tanana a! Tsy misy mahazo miantso vonjy eo raha tsy izany hein! Tonga dia vitaiko avy hatrany! Non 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 non! Apetrao moramora iny phone iny fa mitetika hiantso an'izy eo! Ay, ay ve hendry be daholo ohatr'izao reto ko. Dia zao a, aiza daholo ny vola sy firavaka sarobidy dia milamina tsika, tsy misy herisetra eto, tsy misy fanolanana, raha ohatra hoe azonay izay zavatra tadiavinay. Hum. Zany hoe zay mihitsy tena marina ny kôzin'ny bandy akamako e. Zay mantsy tsy tonga anjoba ny tsy manana fa le dembalina be ohatranareo ihany no ambarinay fa rehefa tsy mahita poka zay a. Dia tsy maintsy mamely ny tsy manana ihany. Ka ahoana? Aiza ny vola sy ny firavaka fa ela rangaha zany aiza? Oadray! Fa toa tsy misy mihetsika teny isany e! Aiza hoa ny vola? Aiza fa maika izay e! Aiza? Hay kosa hendry be razoko. Misaotra rangaha. Fa vao ny vola ange reto ry bainina fa aiza daholo ny firavaka e han? Maman. Maman, ody maman, aiza daholo ny firavaka? Malakilaky madama a, inona ary ity midorororo ity? Ary aza matahotra fa tsy haninona anao izay na dia mafatifaty kely ohatr'izao azy ndry e. Zay izay. Izy daholo ve reto? Izy daholo reto? Aoka aloha ry bainina. Ahoana e? Testeo malakilaky aloha ireo volamena ireo sao koso-bolamena indray ry bainina dia tsy manjary ny sezany. Ah, marina mihitsy izany. Sady fay tamin'ilay farany teo iny ako. Kay or double daholo ilay izy ka. Ndraso. Aleo testeko malakilaky any sao dia tonga eo ihany ny nao fa ka. Ahoana lesy ry bainina tonga dia amin'ilay milamina. Tena vrai letsy reto ry bainina. Mety ilay volamena hita tany amin'ilay lava-bitsika angamba ireto ko. Izay no nanaovana an'ireto firavaka ireto. Fa tena dorizaka be mihitsy a. Bible be indray letsy izany a. Aza mirediredy eo lesy fa andao andeha rehefa azo ny tadiavina. Soa mihitsy e, an, sady ny trano no vakiana tsy azo ijanonana ela, andao za tsy izy. no toa mitangorona be ohatran'izao ny olona e? Fa, fa misy inona ry Nivo a? Inona no mampitangorona be ny olona ohatran'izao ka? Loza anie ry Dadakoto e! Nisy nanafika hono tao amin-dry Rapanana. Ah! Nisy nanafika? Fa nisy nanafika ahoana? Efa hoe nisy nanafika ka mbola nisy nanafika ahoana indray e? Nitafihan'ny jiolahy raha izay no tsy azonao. Angaha? Tena loza izany. Fa angaha moa tsy misy an'ireny alika be mpiandry tanàna ireny ao amin-dry zareo ao kosa ka? Tena misy mihitsy eo fa toa hoe notsipazan'ireo mpangalatra sakafo nisy poizina hono dia maty daholo. Tena henjana indray izany. Dia dia inona avy no lasan'ireo mpangalatra ry Nivo? Iny indray aloha no tsy haiko hoe inona avy fa toa hoe vola rehetra hono dia firavaka sarobidy dia izany hono lasan-dry zareo daholo. Fa angaha dia tena be dia be ireo mpangalatra ireo ka? Hum tena tsy haiko re ry Dadakoto a! Tsy haiko hoe firy na firy. Ianao koa ity ohatran'ny be fanontaniana ohatran'ireny polisy ireny. Ka angaha hita e? Izay fa lasa aloha. Sao dia misy manararaotra miditra ao koa ny tranoko. Tsy nidiko mantsy ilay izy. Mazotoa ianao Dadakoto a! Eny ary ry anako e, mazotoa koa ianao e. Dia mba sarotra anontaniana koa izany raolona, mahatsiravina mihitsy. Ha! Mpikarakara ve izany ry Dadakoto a! Adray, Rose marina. Manao ahoana aloha ianao e? Salama tsara ho aho fa misaotra e! Ianao no manao ahoana? Izao hitanao salama tsara izao ko! Tsara izany. Ka inona rangahy ity ny vaovao izay ela izay a? Hum, angaha moa dia misy vaovao inona ankoatran'ity tsy fandriampahalemana efa mahazatra ity e? Tena henjana mihitsy aloha ilay izy e! Tena lozako. Aiza ve dia mila ho isan'andro izao misy vaky trano foana eto an-tanàna. Tena mandry tsy lavo loha mihitsy isak'alina izao ve rangahy? Sady lasa tsy mifidy apoaka mihitsy ry zalahy amin'izao an! Tena loza io an! Ny olana amintsika ity koa anie lavitra poste de police e! Efa lasa efa ela ry zalahy vao tonga ny mpitandro filaminana. Eh, zay aloha dia tena marina e. Ee. Ohatran'ny lasa fomba fiasa mihitsy arako. Ah, fa na izany aza aloha mila mitady vahaolana isika vahoaka a. Indrindra manoloana an'izao zava-misy izao fa tena mahatsiravina mihitsy ka. Ka vahaolana ohatry ny ahoana ary izany ny eritreretin'i Rakoto ka? Ah, soso-kevitra hitako aloha an. Ee. Hoe maninona raha averina atsangana indray aloha ireo vatan-dehilahy mpiandry tanànantsika isak'alina? Toa mba nilamina ihany manko tsika tamin'ny fisian'ireny amin'ilay fisafoana tanàna isaky ny alina ireny kosa ko. Tena hevitra izany e! Tena milamina mihitsy tsika tamin'ireny a! Mety mihitsy izany soso-kevitrao izany e! Eny hoa. Fa aleo angamba mivory miaraka amin'ny filoham-pokontany sy ny fokonolona dia Hita eo ze hevitra tapaka e! Sa ahoana hozy enao? Eny e! Aleo izay no andeha atao ary e! Dia aleo mifanao fotoana tsika dia miaraka mankeny amin'ingahy filoham-pokontany, mety aminao ve izay e? Ee! Zay mihitsy e! Ah! Elaela izy izany ry izy mirahalahy an! Ry Tex moa dia miebogosa andreo manalina mihitsy. Rifa be indray dia mitombo habe andreo manalina. Aza mba be filaza eo moa ry Nivo a! Sady be fandokandokanana fangaha sy fanjesona ihany ange le zavatra kozina amin'io e! Ntsoo! Hita fa marina izany ko! Sady ohatran'ny lasa metimety anie nareo mirahalahy izany e! Ka raha ohatry ahy ve ry Nivo no mbola môsimôsy tsy ho hafahafa ny fitsaran'olona ahy ka an! Tsy azoko! Fa hafahafa ahoana koa? Henoy ndry tsara a! Ny olona vao hoe mpanankarena matavy na be kibo dia Lazaina hoe miadana sy milamina ary manambola. Fa raha sahirana ny mba be kibo dia lazaina fa taizan'aretina ko. Marina izany e. Aza dia mampime eo re ry Rifa be a. Mampime ahoana koa fa marina ange izany ry Nivo e. Fa hono aloha izany ho azy Nivo e. Hoe? Ny JT ve aloha izany efa mba manambady e? Hein? Hum, mbola tsy manambady aho. Fa ahoana ry Tex? Ho alainy vady hono ianao ko. Maninona tsara? Izany e. Marina ve izany ry Tex? Lainga ny akia zany tsy manja kely a! Le teo koa lesy de otrany tena mba mba matotra hoa fa inona ary ty? Fa hono a! Inona zany zao no otrany vaovao ety amin'ny tanàna ety fa zay mitsaho otrany vahiny be ko! Inona ny vaovao an? Inona moa ry reto fa ty vaky trano Andraomanalina ty a! Otry! Fa vaky trano ahoana koa fa tena tsisy azoko ry Nivo a! Hita mihitsy nareo hoe efa ela no tsy tety an-tanàna. Tsy maharaka vaovao mihitsy. Lasa mamay be ange ity amin'ny faritra misy antsika ity amin'izao e! Tena kôzy ve? Ee! Dia hono akia ry Nivo manja kely. Mbola tsy kobo mihitsy ve zany izy ireo olombelona olon-doza nahavita an'izany revy izany? Za aloha aza ataotao tia an'izany manjamanja kely izany a. Keta mba marina izany. Hatreto aloha an, tena mbola tsy fantatra mihitsy hoe iza no manao azy. Ny olana koa ange tsika lavitry ny poste de police e. Hany ka manjaka tanteraka ireo olon-dratsy. Iny aloha dia tena marina akia ry Nivo a! Hum. Dia inona moa izany izao no mba hoe paikady ataon'ny olona na amin'ny sefo fokontany mba hanoherana an'ireo olon-dratsy ireo e? Sa dia hoe mihainohaino fotsiny ka a? Raha ny fivoriana farany niarahana tamin'ny fokonolona sy ny lehiben'ny fokontany Hay, dia aloha ahoana hono akia? Hum. dia hoe averina indray ireo andrimasom-pokonolona sy fanaraha-maso isak'alina. Raha mba kobo tena manko Nivo hoe iza marina ireto bandy manoloana teny ireto. Fa tena ohatran'ny hevitra mety tsara kosa rangaha zany e. Marina mihitsy zany letsy a. Fa tena aloha angata-dalana rangaha zay miralina fa tena mbola tena andeha ery avara-tanàna mantsy zay mitsam io fa mba ilazao vaovao ihany rangaha rehefa raikitra le fanaovana andrimasom-pokonolona. Fa mba hanefa ny adidinay koa zahay mitsam e! Sa tsy mety izany? Marina izany, dia mahazo toky ry Nivo a! Eny re ry izy mirahalahy a! Aleo fa lazako vaovao foana nareo. Fa mba mahalasa ny saiko indray izany hoe Tex sy Rifa be no andeha hanampy an'ireo vatan-dehilahy hanao andrimasom-pokonolona. Ireny manko hatramin'izay milaza tsy afaka lava foana. Eny e, mety efa niova tokoa angamba ry zareo ka. Ah, ary aleo aloha andeha hamonjy fodiana amin'izay. Alolo fotoana kely hampakatra filenina lesy bainina. Miakatsaka ty zany bainina. Maro zany ramose. Dia ahoana lesy no atao Rariva a? Ohatran'ny ho tady ho ratsy ny tantara. Mila manova paikady tsika mitsam. Milamina elah finina ary ty rabosy a. Feno ve za mitapy sa ahoana e? Ahoana no hilaminana an'izany? Hafa inona ary ty? Toa tsy ohatran'ny laza fa tonga dia simba daholo ny projet-ko iray manontolo vao tsy vita le action efa milamina be reo ko. Efa hoe mangina hoa lah. Tsy misy hakako tsirony mihitsy fa efa azo fahasivy izany. Taiza angamba ajanony amin'izay fa tsy tokony mandinika ze atao amin'izay zao no eritreretina fa ny azy miakatsatsatsa ko. Efa mandinika ze tokony atao mihitsy aho io fa milamina hoa ialahy Rabosy a! Tsy inona aza zao ny zavatra azon'lah amin'izao inona? Fa angaha tsy hain'lah le kozy hoe raha misy hevitra tsy azo a dia mandehana aloha mihanika azo, rehefa misy hevitra ambony a dia anontanio mifoka rongony. Zay mihitsy rangahy le tsy reveko amin'lah ty a. Ahoana ka? Manao resaka manidintsidina ohatran'izany, za mba mifoka ihany ko. Za mba mifoka fa tsy manao ohatranareo mihitsy. Aa mangina amin'izay ary ialahy, henoy tsara aho, ty misy hevitra amin'ilay be hitako. Hoe ahoana ity zany ra Kôzy io e? Andraso aloha. Zao le izy ka henoy tsara ary aho. Taiza ary e? Chut! Moramora aloha lahy. Jerijereo ny manodidina sao dia misy pokona fa isa tia maka kely aho aloha. Sady tonga dia areto le vonoka aloha mandra-pahalaniko an'ity ry bainina. Aiza le ry bainina fa nareo koa nge aloha zanareo misintona fotsiny eo e. Ao anaty kitapo lesy fa aza midawawa. Tonga dia areto. Dia alefao am-baravarankely eo dia aiza ny sasany ataoko eto am-baravarana eto. Hum. Dia lesy ry bainina. Aiza e. Zay. Dia andraso. Aleo somary miala kely eto aloha tsika fa sao dia taraiky eto koa. Ok lesy dada. Efa izy kosa zay radefa. Sa ahoana hozy elah? Eh, efa izy zay. Tairo, potsiho amin'izay ny varavarana. Alefaso. Ao! Zay. Aza midira moramora ihany na dia zany aza. Tsy misy atahoran'ny lahy intsony eo e. Efa tsy mahare izay ambonin'ny tany intsony ireo. Oay marina. Jereo ny lahy ange ireto e. Fa misy inona e? Jereo fa complet volontany anie ireto olona ireto ry bainina e. Oay marina. Fa inona tokoa ity ireto an? Ve na ty ataon'lah ty raha taitra tamiko reo. Aa aza ilaozan'lah variana mijery an'ireo lesy a! Alaivo daholo ireo entana ireo, atao vide mihitsy ity trano ity, malakilaky ialahy ry bainina a! Eny lesy bainina a! Eh, ho aiza ialahy? Ho aiza ialahy fa ampio aloha hibata an'ireto olona ireto. Ahoana tsara hoe ry fa? Efa hoe ampio aho hibata an'ireto olona ireto, malaky lesy a! Ao! Sao dia tsy mety lesy Tsy mety zany e! ahoana e? Dia atao aiza zany ireto olona ireto a? Aza be santimaka eo letsy a! Atao apetraka eo amin'ny ciment ireo fa atao aiza moa? Dia ampio handrava an'ity fandriana ity, ravano ity. Sao dia mba efa tozao kosa lesy zao tsy bainina. Inona e, an? Dia raha tsy voan'ny antsika amin'izao ireo olona ireo dia ahoana? Ialahy hoa aza miasa saina amin'izany. Zay. Ary andao amin'izay ialahy fa sao dia taraiky eto. Le vam koa efa nanome topy. Ary iny ireny lamba tsipon'lah ireny an? Akanjo lesy ireto ry bainina an! Dia aiza ve lesy dia po ve sisa no navelantsika dia mbola tsy misy akanjo anaovana koa ireto olona ireto. Tsy le ity koa izany mpangalatra be fiatrana sy. Aa ndao safera, ndao, ndao malaky hiala amin'izay tsika. Tena henjana ity a! Mafy ry zaraha mpangalatra ka! Aiza ve depot sisa nany mba navelan zareo. Tena aiza ve fa raha tsy ny olona efa mikotaba sy nanaitra azy mivady tsy taitra ry zareo. Amin'izay koa dia tsy miakanjo, tena sady mampiomehy reto no mampalahelo a. Eh eh, Olonivo aza mime eo anao a. Lazain'ny olona faly amin'ny fahavoazana eo anao fa ataovy tsara. Fa tsy azoko hoa dia hoe dia tena natory maty mihitsy ve izany ry zareo sa dia voan'ny inona dia tsy nahare izay ambonin'ny tany mihitsy e? Hita hoa fa na za koa aza ange mba gaga e! Ka mety nampiasa an'ireny fonon-karena angamba le mpangalatra ko. Inona koa izany ry Bebe Rose? Zavatra ampiasain'ny mpangalatra izany ry kala a! Amin'izay tsy mahare ze ambonin'ny tany ireo tompon-trano ohatran'izao nahazo azy mivady izao e! Hay ve e! Mba henjana indray izany an! Andao aloha handeha hivory miaraka amin'ny prezida sy ny fokonolona ery tsika e! Andao ary e! Sady efa miantso antsika koa ange Ramily izany e! Izany ary ko! Dia mba andraso ary kala kely rehefa avy eo a! Andeha ho eny amin'ny tany be mpivaro-kena aho mantsy dia mba miaraka tsika roa e! Mba lalana iraisana ihany iny! Sa kala kely mbola misy atao? Aa ka! Tsy misy aleha fa tonga dia hamonjy fodiana rehefa avy eo. Zarako aza misy namana ko. Aleo fa andrasako izany ianao e! Fa andeha ho eny amin'i Irina vetivety aho aloha fa misy zavatra hafarako azy izay. Mba pelika izany ratovovavy ka! Enao ve vaovao amin'ny toetran'ikala Nivo e? Hum, iny Nivo lesy aloha antsoy hanontaniana vaovao a! Aiza ity izany tsy bainina? Iny mitondra zavatra iny retsy a! Aiza ary izany jereny lety izany? Hitalahy, ry manao akanjo menamena ry ampita ry, io. Tena iny tokoa fa loza angaha antsoko ô. Antsoy haingana lahy. Ornivo ô! Ornivo a! Aza ohatran'ny mody tsy maheno mihitsy ve izy izany lety e? Ah! Texas ry fa marina. Tena azafady fa tena tsy henoko mihitsy nareo. Dia ahoana hono ny fandehany? Tena ohatran'ny tsisy ambara aloha hatreto a! Ary avy aiza izy izany fô ohatran'ny mavesabesatra? Avy nivory niaraka tamin'ny président sy ny fokonolona amin'ity tsy fandriampahalemana lava ity e! Godry, fa nga mbola mitohy ihany hatramin'izao hono izany ka an? Oadrainareo nga ahoana? Fa ahoana? Vao tamin'ny alina indray aza no nisy vaky trano. Sady tonga dia nividy-dendry zalahy mihitsy ilay trano. Kôzy ve le aza? Tena marina e! Po aza anie sisa no navelan-dry zalahy tao e! Andekako io! Fa angaha izany ihany? Fa ahoana? Mbola nisy inona indray koa ka an? Ka tonga dia complet volontany mihitsy anie izy mivady tao e! Tsy Tsy haiko hoe nesorin'ny zalahy hatramin'ny teny an-kodiny ve sa ahoana? Sa nafana loatra ny andro dia nanalam-bala koa ry zareo? Aza mampime andry ry Nivo ka! Fa hono aloha e! Hum! Inona avy aloha izany ireto zavatra be dia be entinao ireto e hein? Eny tokoa tena marina rangaha izany kôzin'i Lily izany fa mba omeo amin'ireny aloha izay mijanona. Mandehana miala any fa tsy reto aza tsy ampiko. Sady reto anie zavatra novidian'i Bebe Rose ho anah e. Bebe Rose? Fa novidian'i Bebe Rose ahoana aloha fa tsy azoko ry Nivo a! Efa hoe novidian'i Bebe Rose ireto ko. Nantsoin'i Damy be mpivaro-kena izy haka an'ilay ambim-bola vidina kisoa izay ho vonoina rahampitso. Dia nisy vola hono manko Dany be dia tonga dia nomeny daholo ilay ambim-bola. Fa ny kisoa kosa rahampitso hono vao vonoina eny amin'i Bebe Rose. Hay ve e! Dia tsy hizara mihitsy kosa ve izany ry Nivo a! Aa! Ndry kosa e! Reto aza hoa tsy amiko. Mbola ho zaraiko aminareo ihany ve? Sady aleo aho handeha fa mbola miandry ihany raharahako ka. Eny ndray aza ko amin'ny manaraka akia ry manja kely a! Veloma nareo. De ahoana lty zany tsy bainina? Zany inona e? Zany kisoa be zany fa nareo koa no ohatran'ny mitapoka. Ndao lolo andeha dia any an-trano zany dinihana. Ok aza. Ka ahoana atao ihany ve le kisoa be an'i bebe Rose sa ahoana e hein? Humm atao ve moa le tsy atao fa le izy hoe kisoa mihitsy ange lty no blem-ko e. Fa blem ahoana koa rangaha fa tsy azoko mihitsy nareo. Ka blem lesy fa zay nge tsy mihinana kisoa lty ry boss e. Hay tokoa moa fa ho marina hoe aloha ary rehefa be. Inona marina moa zany no mahatonga an'lisany tsy mihinana kisoa? De tena tsy arako lesy fa raha ny fahafantarako azy aloha de zao a. Hoe ahoana ary ity? Hitan'lah dadabe anay hono fahiny a. Naninona? Aa aza tapahan'lah aloha ny fanazavako e. Ok ary e. Taiza ny fanazavan'lah fa mino aho. Le dadabe anay hono aa. Taloha ela be tany de nivoaka tany anaty kirihitra tany. Dia tamin'izany aloha izany mbola tsy nisy WC e. Dia ilay izy nitingitingina nivoaka iny hono nosoloan'ireny kisoa ireny avy ao aoriana. Tonga dia nitsingidina ambony ambany teny lery dia naratra mafy mihitsy izy dia nanomboka teo izany an. Tonga dia nanafatra ny taranany izy hoe raha mbola ny taranako fara aman-dimby ary dia tsy mahazo miompy na mihinana an'ireny letia a. Mba ataovy resaka matotra kosa Tena marina izany Rabosy a. Dia noho izany ve? Ino hoa? Mba toroa kosa lesy zany Ka tsy azoko loha zany inona no mampimeme an'lah an'izany a? Ka tela zany no ohatran'ny mampime an'lah fa le dada dadabe an'lah ko. Fa ahoana e? Ohatran'ny hitako ery le ohatran'ny hoe sorohan'ny kisoa avy aoriana zany. Ka ahoana tsy atao zany le action? Nefa ialahy milaza mila vola ko sady za efa mahita olona ndray an'le izy raha hoe raketiny io mission io a! Ka ahoana? Humm aleo rangaha atao a! De ty ndray mandeha ty ihany kosa aloha e! Ok raikitra zany e! Ialahy ange tsy hoe miopy sady tsy mihinana e! Fa manapoaka sady valifatin'lah amle kisoa nitsonga ny dadan'i dadabe an'lisa ange zany e! Fa tena mino aho lesy Rarifa be fa mbola taranak'i le kisoa tamin'izany io apoakantsika mitsam io a! Elah letsy aza manao izay mahatezitra ry bosy a! Marina e! Vazivavy lesy zany tsy bainina a! Fa mba tonga dia mba omano daholo lesy ny fitaovana entina a! Eny hoa! Hum! Tonga manko dia atao ohatran'ireny omby ireny ihany ny fanaovana azy, to dia vonoina! Zay fa andeha haka an'le fanafody ampiasaina Rariva aloha ny bandy e! Ok lesy bosy a! Zay ary! He! Aleo aloha alamina ireto. Reto vola ireto izany an, hividianana zanaka kisoa roa vaovao. Ie! Reto indray a, hividianana fitafiana vaovao atao an'irony lamaody irony. Dia reto indray a, alefa any amin'ny rivo. Reto kosa mipirina. Dia andraso. Reto a, mba hividianako revy rahampitso ee, ny tsaky indray tonga dia le taovany sy rambony rehetra iny a, apoakany aby. Ary aleo amin'izay aloha matory fa mbola hifoha vao maraina be ko. Hisy azy indray aloha ry Liza sy Kabosy sy ry Zery amin'io revy tsy tsaky radem io e! Moramora elah fa inona ary ty? Alefaso mandehandeha ny maso sao dia misy olona mahakobo. Efa mijery ny manodidina aho lesy ry bainina f'inona ary ty a? Ka ahoana milamina ve? Ee, efa afaka mirotsaka amin'izay tsika mitsam, ndao. Andao aza. Aiza le kitapo aloha angalako an'le fanafody e? Azo, hum, ty, otry. Ary doniny ty kapoaka be ty ry rabainina a! Shhh! Ao, hoy izao aloha ty varavarana ity dia za nafangaro an'ity fanafody ity amin'ity vary ity e! Roa minitra ihany dia vita io. Ary aleo omena an'ity kisoa ity amin'izay. Zay! Androany ny fitaovana azo bainina. Tantara efa daboka. Daboka moramora. Ary aloha amin'izay saromana amin'ny kapoaka be ity ny vavany sao dia mika tampoka eo ko. Aiza ny antso ry bainina fa tonga dia zavainareo dia samy mitondra ny ilany sy ilany avy tsika sy nareo. Ty lesy bainina a! Dia tsy manina ve ity ty a? Tamin'ny indrindra tamin'ilay fanafody teo. Sao manko mamono an'ireo olona mihinana azy ity kisoa tiako, hum? Zaza miasa saina amin'izany letsy ry bainina fa vola jerena a! Ialahy tsinjo bebe Raozy fa ze tonga aloha ihany no tompon-tanindrazana. Ze fanasanao sy tany be any. Mandao amin'izay ala ry bainina fa ela a. Ohatry, ary ajanona angaha ity ireo taovana ireo a? Zalou lesy ireo eo a. Aiza ve dia na ny taovana aza dia tsy mba ajanona ho amin'ny mpikazakaza. Sady tsy azo hohanina io fa misy an'ilay fanafody. Fa rehefa avy eo ihany ary io tonga dia mangana be. Andao amin'izay hiala fa sao dia tsaty aketo e. Aza malakilaky nareo. Eny tsy ho avy ara boss e. Zay fa naneno ny revay. Aleo tonga dia miarina aloha. Dia arehatra aloha ny jiro ao an-tokotany. Ary aleo hamoaka an'ilay bozaka handorana an'ilay kisoa. Ah, za ve no maninona fa raha avy aiza koa ary tony? Aleo hoe arahana. Ary toa marina raha tsy avy any amin'ilay tranon-kisoako ity izany. Dia ho sanatria ve? Aa kosa e! Aa! Ô re razako ô! Toa misokatra be ny varavaran'ny tranon-kisoako e! Eh, mbola ato lesy elah fa tsy very izany kisoako a! Ha, fa nankaiza? Loza ity marina fa very ny kisoa be ako e! Ary inona ity? Toa taovany. Ary tena taovany ve sisa izany navelan-dry letsy valahary e? Dia inona izany no lazaiko amin'i Dany be? Very aho e! Very aho re olona ô! Fa, fa misy inona ry Bebe Rose a? Fa misy inona? Eny hoa, fa misy inona? Izao sisa e! An? Tsy azoko fa izao sisa ahoana e? An? Lasany, lasany e! Lasan'ny zalahy ny entana! Mitonia aloha dia hazavao ry Bebe Rose a! Tsy misy azonay mihitsy. Izany indrindra. Ary inona izany mampitangorona an'ireto olona be dia be eto ireto izany e? Maninona ireo olona ireo e? Nareo ve? Ie. Hijery ny fahavoazako e! Hijery ny fahavoazako ireo dia hanao gazety eraky ny tanàna rehefa avy eo. Tena tsy rariny e! Tsy rariny e! Tena mpangalatra tsy faty e! Very aho reto a! Aoka izay ry Bebe Rose a! Aoka izay. Mangina fa marary eo ange ianao e! Eny e! Hangina ve moa tsy hangina e! Kisoa 250 kilao anie indry kalakely ity e! Tsy nanako na dia fefany aza, nefa dia toa sisa navelan'ilay tsy vanona. Ny tena nanahirana ny saiko izao dia ny hamerina ny volan'i Dany be. Mpivaro-tena aza nefa tsy mamerim-bola. Nefa za ty voany tsy maintsy hamerim-bola mpivaro-kena. Le vola manko efa nanabangako. Manahy sao dia tetehan'i Dany be amin'ny antsy raha vao vao tsy voaveriko ny vola Eh, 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 Rose a, tsy misy an'izany fa aza dia miteniteny foana e. Aa, aleo aloha mitsangana teo dia andao hiditra any an-trano e. Dia any zay mandinika izay tokony atao e! Andao e! Ao mitsangàna Bebe Rose a! Mitsangàna e! Mitsangàna dia miankina amiko aloha ianao. Tena mbola tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy izao rehefa manome ampombo an'ilay izy ne aho e! Kisoa ne iny e! Kisoako! Tena tsy foiko e! Very aho jeneraly kena kisoako e! Tena ohatrana joboko elah koa a! Zaza lasa tena tafiditra be mihitsy. Tsy azoko rabosy a, najoboko ahoana koa lesy e! Zavatra norme be io, sa ahoana ozy izy elah an? Taitaizo dia mareho haingana rangaha, ohatran'ny efa malady be mihitsy ny bandy. Ok milamina ialahy e! Tena ohatran'ny rariny be mihitsy izany trompetra izany a! Tsy misy feany mihitsy le mifoka an'ilay izy ry Terobainina a! Hita ho azy alina. Tena efa mivarotra nôfa koa ra-Dan zany ko. Tena manoatra rangahy no mandeha tafatakatra. Popoka be daholo ve rangahy ny voan'le izy. Fa iza koa ny penala nirahanareo tany e? Raformol rangahy ny penala nasaiko naka an'io tany e. Tsy ianao koa zany bandy tsy haiko mihitsy ary zany. Fa tsy kobonareo ahoana koa ny ahy Raformol. Ka Raformol ve penala nasainao naka an'io tany olona tsy azo itokisana angina e? Fa tsy azo itokisana ahoana koa? Zany ko. Ataoko hatramin'izay izy foana ohatran'ny tena nasaintsika mitsam naka tany k'inona indray aza. Ialahy hoa mba misy saina Rabosy a! Tsy tadidin'lah nga le trompetra nalain'ny farany nafangaro afery tany iny ka a! Tena efa saika lasa mihitsy aho tamin'iny raha ry mibolisatra kely a! Mino aho za fa efa nisivanin'i leroa dia izay no maha be volony an'io ohatran'izao hum! Ah, zany koa ve dia mampime an'lah, inona ary ity Rabosy? An? Tsy zany mampime azy ba inona fa misy nom antsika mitsam tena milay be hitako ty ah! Sao dia efa lasa ary elah ty ry bainina? Aiza zao zany an? Tsy zavatra letsy zany fa anarana a! Anarana ahoana koa lty fa tsy azoko a! Tena hazavao mihitsy aloha Rabosy a! An? Hitan'lah a! Mamay rehetra misarotra anarana avokoa. Nefa tsika mitsam zany a tsy manana anarana ka manomboka izao mila manana anarana angaha tsika mitsamy a! Zay aloha dia marina Rabosy a! Dia zao ary, dia iza hono zany le anarana hitan'lah ka? Zaho ve lesy de tsy hay tsibainina. Hoe ahoana e? Hitan'lah a! Elah zany a antsoina hoe Rabigy. Za Rabigy. De elah Rabigy. De za Bosy. De atambatro ireo de manome Rabigy Bosy bainina. Kozy ve? Tena milay zany ry bainina, raikitra zany. Fa avy aiza aloha zany no nakan'lah an'izany anarana izany e? Tsotra kely lesy zany bainina a. Hitan'lah a! Le Rabigy a, avy amle hoe riva be, satria elah mantsy ngôza be. Ah, de le boss ndray ka. Le boss ndray moa za zany efa hain'lah ihany za fa kobon'lah bainina. Tena mety mihitsy lesy zany rallah. De manomboka eto zany a, mametraka sonia tsika rehefa avy manao action, mba hamantaran-dry lerony fa nandalo teo tsika. Sa ahoana ozy izy elah? Seza mihitsy lesy e. Andao amizay hiala aloha tsika fa mbola maika hamonjy ny liketsika any amin'ny Tsabobalahy e. Tena marina zany. Alou entin'ireto masomboly ireto fa sao mba legaliser ihany ity revy ity indray andro any a! Na lasa misy tsy miala ihany an indray andro any dia toa indray no atao ala sarobidy sa ahoana hozy elah? Sa aza mirediredy eo elah fa sy ndao andeha ry bainina fa sy mandreraka aza. Manao ahoana nareo dada Rakoto sy bebe Raozy a? Eh, manao ahoana nareo e? Ah, izy mirahalahy marina. Eh, zay mirahalahy. Ah, salama ry zalahy. Tena ela izy izany marina. Ary tena niova be mihitsy ange nareo roalahy izany e. Hita hoa. Fa taiza foana izany nareo reto rankizy a? Eny hoa. Ah, ho aiza moa fa teo foana izay ko. Nareo no tsy tazana ko. Ohatray. Raha ny amin'ny hoe niova indray aloha ohatr'izany foana izay ka. Tsika ange tsy dia mifankahita angamba dia ohatran'ny hoe niova be ny fahitanareo anay sa ahoana lty a? Tena zany mihitsy. Fa zany eo ihany ry zareo fa inona zany ny vaovao eto amin'ny tanàna eto? Eny hoa. Ny vaovao leroa dia tena misy be dia be a! Zany ve ry dada Koto? Ie. Ah, mino kosa aloha zay fa tena vaovao mahafinaritra izany a! Ahozy nareo ry lahy? Eny hoa. Mifanohitra amin'izany aza ny zava-misy ko. Tsy azoko ry dada Koto a! Mifanohitra amin'izany ahoana ary an? Ee, zao no izy ry izy mirahalahy a! Ah, hoe ahoana? Tato ho ato izay hoa a, dia tsy milamina mihitsy ny tanàna iray manontolo e! Mirongatra tato ho ato ny vakotra sy ny halatra maro samihafa. Tena mandry tsy lavo loha izao ny mponina. Ny kisoako anie izao vao nisy nanao latsak'alina tao e! Zany ve ry bebe Rose? Tena henjana indray izany ko! Ahoana aloha e, inona izany no tokony atao amin'izany e? Raha mba fantatrao manko ry bebe Rose fa zahay mirahalahy ihany anie no naka an'ilay kisoanao tao e! Inona moa fa hetsoko tody sy ataoko maty ozon'andro aman'alina mihitsy izay naka an'iny e! Hitrongy voaomana andro aman'alina ohatran'ny kisoa vao hahita hohanina. Aza manao an'izany re ry bebe Rose a! Zany e! Tsy mety izany fa tsofy rano azy any raha iny no ohatran'ny tsy ampy azy. Tsa! Na ny fahasahiranako nanatavy an'iny aza very le kely ity. Na mba nisaina kely akory anie hoe efa vavy antitra ohatran'ahy izao ve dia mbola hangalarana ihany e! Arahako alahelo mandrakizay ny ahy reny e! Fa zany aloha ihany fa inona aloha zany le zavatra tokony ataontsika hamongorana an'ity asa ratsy eto an-tanàna ity e? An? Ka zany indrindra anie no saika anentanana anareo mirahalahy mba hanampy isan'ireo vatan-dehilahy hanao fiambenana amin'ny alina. Tena mba miangavy ry zandrolahy a! Hafa ihany mantsy ny maro sa ahoana ozy nareo lahy kosa e? Ah, eny e, tena marina rangaha zany fa aleo fa ho avy ary ah. Hay, ho avy ianao o! Fa hariva be angaha tsy mba afaka? Ka tsy afaka izy fa mbola andeha hamonjy ny asany izy aloha anio alina ko. Eh, tena zay mihitsy ry bebe Rose a! Ah, tena ilana tsiny fa raha tsy zany aho tena nandeha mihitsy aho ka za mazoto. Ah, tsy maninona izany e! Efa misy an'i texte dia efa mety e! Zay fa andeha aloha zay a! Zay ary fa rahariva dia eny an-tokotany be ry texte ny fotoana a! Zay zany ry bebe Rose fa rahariva a! Ee! O le tery bainina fa andeha ho any angaha lahy rahariva e! Tena ho any ve lahy? Tena ho any aho, sady mila makany aho mba hamantarana hoe ahoana ny plan mba ahafahantsika manao ny plan-tsika. Sa ahoana hozy elah? Ohatry ny mety zany a! Zay nge hoa le tsy afozako an'lah ty e! Ary ahoana aloha le vava be an'i bebe Rose teo reny a? Sady henjana be fa sady narano ozona mihitsy anie e! Ohatran'ny nampalahelo an'izay tsy. Zay elah zay. Ndao rangahy alina fa inona ary ty e? Ahoana ny tany ralina an? Trop be ry ty ny tany e! Fa trop be ahoana lesy ry Ke fa hoe trop be aho fa ianareo koa no tsy azoko mihitsy. Hazavao aloha fa tsy azoko inona ny maha trop be azy an? Tena aleo aloha zany tena hilamina ny fanaovana mission fa to de romotra be daholo nge ny pokony e! Aiza mba ataovy matotra lesy ry boss a! Tena koa zany bainina. Tena tsy mianiany amin'lah aho a! Za aloha hiato kely mihitsy fa mandany laza mbola asako. Sss fa adinina loatra ny tany dia mivadika cagoule ohatr'izao ny akamako e a! Tena zao ny goziko olona a! Tsy mbola nahita olona romotra ohatr'izany mihitsy aho bainina. Tonga hatramin'izany hoe dorana velona ireny ratratra io. Dia tetehina dia andrahoina dia asaina ho an'ny namany avy eo sy ny sisa sy ny sisa e! Gozivelo ity izany rabosy a! Tena aleo hilamina rabainina fa blem be io a! Tena henjana izany. Tena aleo mihitsy aloha hilamina raha izany ka. Efa izany kosa ve ny kôzy ao an-tanàna mbola hidirana ihany? Hum hum. Fa maono kely aloha Ramesa ohatran-jamaka be aza zany ko. Vetivety ary aloha fa alaiko rem lesy ary e. Ie, ianareo ve tsy nahatsikaritra fa ohatran'ny nisy filaminana kely izany ho'a tato ato eto an-tanànantsika e? Eny tokoa. Sady ohatran'ny tsy dia nahenoana vaky trano firy na koa hoe zavatra very intsony. Ka normal be izany satria tena nandaitra anie ny paik'ady nataontsika e! Oadray! Fa hono aho Raozy a! An! Ianao ve tsy mahatsikaritra fihetsika hafahafa amin'izy mirahalahy ireny kosa aloha e! An! Iza mirahalahy iza aloha izany resahanao izany e? Eny tokoa ary bebe Raozy. Ka i Tex sy ry Fabeko ohatran'ny misy fihetsika mampiahiahy izany manko amin'izy mirahalahy ireny an! Tena marina e! Maninona tsara hoe ry Dadakoto? Ny tianao ambara izany dia hoe anisan'ireo olon-dratsy ry zareo? Aa! Sanatria avy kosa aloha ry Ingahy Rakoto a! Ankizy teto an-tanàna ireny ve dia hahavita hanao an'izany e? Sady raha sanatria misy an'izany a, dia ho tonga hanampy antsika foana ve Tex e? Rehefa manao andrimasom-pokonolona ataoko izy eo. Jereo amin'izany. Tena mba diovy kosa ny sainao ry Dadakoto a! Aa, mba ahiahy fotsiny aho iny izy mianaka. Aza dia mena tsiny aho amin'izany aloha ko. Ee, tsy misy tsiny avy re izany ry ingahy Rakoto a! I Tex sy ry Fabe a, tsy manao an'izany ireny fa bandy milay be ireny. Zoky mampiomehy be tsy. Ndao hiala ry Bebe Raozy a! Hay tokoa moa. Dia ahoana ary ty Rabiky izany le sezan'i Kozenja Bobala teo iny e? Azo atao ihany sa ahoana? Humm, azo atao ihany tsara aloha le izy fa mila fandinihana koa na dia izany aza. Izao a, mila manampy ekipa manko tsika fa tsy vitantsika miralina irery le izy, raha ireny Kozindra-Bobala ireny. Eny fa na dia hoe bandy iray ihany aza, sa ahoana ozy izy ialahy aloha e, an? Tena izay aloha dia marina e. Ka zaiko. Sady mila mihetsika mihitsy aloha tsika ko. Efa ela ihany manko no nijanona kely tamin'ity action ity. Ka zay mihitsy Rabosy a! Dia ahoana? Hum? Ohatran'ny nieritreritra lesy aho hoe za hitady bandy any manenina raha raforon'olona rangahy no alaina. Maninona tsara hoe ity ry Bosy? Hein! Hein! Sao dia mba efa mitapy ary ialahy ity ry bainina a? Ohatray! Fa mitapy amina ahoana e? Sahala mahita bandy ankoatran'iny aza. Hum! Raha mampitahotra lesy ny dia ary tadiavina dia lery no asaina manampy antsika sa ahoana ozy izy ialahy a? Tena zay tokoa lesy e! Sady sûr fa mety amin'lery mihitsy io mission ataontsika io a! Fa ahoana aloha zany Rabika e? Fa nga efa nivoaka tany an-tanindrazana lery? Ohatray le aza aiza ary ianao zany? Efa nivoaka teo lery fa ianao nga ahoana? Zavatra niaraka niverina tanindrazana tamin'ny degany ange lery e! Hay tokoa moa! Complet daholo lesy ny soldat zany a. Misy levona indray androany sahona rabiky. Tena asiako vazo mihitsy ohatran'ny nisy filinina niakatra tampoka zany. Tandremo meme fa tonga dia zany no mitarika. Efa complet soldat, ho avy hanafika Allah. Alaina ny bobla dia avy eo izay mandeha miba. Aiza ihany aza mampatahotra amin'izao ry bainina. Mangina aloha ialahy dia ahenoy volume mivaly io fa ty miantso ty lery. Allô, dia ahoana? Efa milamina ve ny any e? Ok bainina, ok. Ah, efa akaikaiky izay ka. Ah, jerijereo tsara ny manodidina na dia izany aza e. Ok, zay fa rehefa avy eo e. Dia ahoana hono le teza beky? Efa milamina hono ihany fa tsika sisa no andrasana dia efa raikitra e. Hay kosa, to dia atao ohatran'le mahazatra ireny ihany ny revy any a. Ok lesy boss a. Tena tsy misy ry ato a, tsisy mihitsy. Fa aiza le toerana nataon'i Rabobalahy misy an'le vola azo bainina fa inona ary ity e? Ka ato ny kôzin'le ry fa tsisy ato e. Mba ataovy matotra kosa ary ity fa inona ary ity? Fa ahoana ity? Ho aiza ity eto am-pozaly ity e? Tena nofy izany fa ndao hiala haingana kle ty e. Ka aiza daholo e? Atsovy daholo ny soldat fa tena polisy. Aiza ndao hiala ato bainina? Tena ohatran'ny efa manodidina ange le rony izany. Dia ahoana ny atao Rabika e? Tsy manary-tsafidy lesy fa tsy maintsy mifampitady eto izany a. Sady tsy misy hanaiky ho raisim-potsiny izany eto. Tonga dia tay vahiny ary ty e. Kovreo aloha hameno makovo-dava haingana fa. Tay fa kovreko aloha sady mitifitra ihany e. Aiza raha mampatahotra. Omeo balany aloha, omeo balany, omeo balany fa lany ty. Tay, merci rangahy, merci. Zany koa aloha valim-piavaka e. Any mitifitra variraraka ry vainina. Ana tonga tany anaty vanona ialahy ramampa. Za mbola hifampitady amin'ireto eto. Aiza daholo fa very ity e! Tsy misy miala aminà zany eto e! Dia mbola misy mitamatama, aleo tonga dia asiako avy aty aho. Eo, malakilaky ry bainina, efa nijery. Aiza ary Tabika? Oadray le tena voatifitry totola zany le tika e! Andao ihany, andao haingana ralina, miala haingana tsika hoa. Tsy misy tratran'izany eo ry bainina, tsy mahazo antsika izany ry ireo. Mafy ihany fa sady mitifitra ange no manenjika ry reto raha izany e. Tsy misy tratran'lisany izany eo rangaha, tsy mahazo antsika izany ireo bainina. Indrindra boss a, f'inona ity ataon'lah? Camion be ve ity e? Andesintsika voafaty ralina, tena maty tsika. Ho faty tsika fa tsy foana androany a. Mafy elah ka! Tena efa saika vita lesy ny amintsika ko! Le quatre quatre iny indray no voadona! Tena henjana lesy zany ko! Tsy misy maty tsy amin'ny andron'izany eo bainina Olo ty fa tsy naninona ve laza mapa an tsy naninona. Ah, ohatran'ny tsy maninona lery ka! I Totolany voatifitra teo amin'ny fitombenany ko! Calme re lahy fa aleo miantso an'i Sidiki dokotera iny aloha dia tsaboin'lah. Fa tsy azoko hoe ahoana zany no nahatonga an'ireny nofy ireny tonga tampoka tsy lera tao? Ka na za koa aza ange lesy mba gagako. Ah sao dia mba koa avy any amin-dRabobalahy lesy ireny ry bainina an! Dia niantso polisy tany lery an! Hay koa elah zany nieritreritra an'izany. Tena zay no tao an-tsaiko aloha ty ry boss a! Za ohatran'ny efa tsy nahatokitoky an'lery mihitsy hatramin'ny voalohany fa raha izany aleo hanaovantsika azy. Sa ahoana hozy elah? Hay marina mihitsy lesy zany a! Aleo ny tsika no atao tonga aloha fa sao dia efa misy plan hafa ataon'i lery indray any. Hum. Aleo mihitsy aloha tsika Rabosy mailo tsara. Zany hoe aleo miova trace tsika fa sao efa misy nofa miandry indray any. Aleo any amin'ny 407 tsika mandeha milafika aloha sa ahoana? Ok lesy bainina a. Aleo zay mihitsy no ataoko. Zay lesy a. Mozamoza ialahy fa sao manaitra an'i Nivo manjakely eo. Ka tairo tonga dia alaivo malaky ny entana dia dao hiala lesy a. Ka le écran place le sibofera ihany ny akama a. Tsy maka kaoty izay tsika. Sipa akama ihany io manko. Ok, raikitra izany e. Elah maka an'le écran plat dia za maka an'le subwoofer. Ok. Ary inona ity mahavariana an'lah ry bainina? Ka misy soratra ange ity ito e. Ohatray, ny ahy koa aza ity misy soratra ko. Vakio nge lesy io soratra eo amin'lah io e. Aleo aloha tsiloviko. Zao le ty le soratra ato a. Hoe ahoana lesy a? Aza ny lohasaha mangina no jerena fa Zanahary eo an-tampon'ny loha. Ary ny an'lah? Zao ity ny ato a. Mba matahora an'Andriamanitra. Hein! Mba henjana indray lesy ity indray mitoraka ity ka. Sss! Aleo elah hamaliko azy sady ity misy stylo e. Soraty ary e. Zay, andao amin'izay hiala. Fa inona no soratan'lah tao e, an? Andao andeha fa tratra eto ihany fa inona ary ity? Andao ary e. Tena natory maty mihitsy aho izany ka. Aiza ve rangahy ka efa amin'ny 8:30 maraina vao taitra. Ah, aleo miarina haingana fa mahamenatr'olona. Ary aleo aloha hamoha varavarankely. Te handeha hanao douche amin'izay aloha fa tsy... Oay, fa ahoana koa izao? Fa toa tsy nihidy ny varavarana fa nikatona fotsiny. Sa ve hadinoko ny nanidy an'ity tamin'ny alina? Aa, tena tsaroako fa nanidy varavarana mihitsy alina ka. Dia sanatria ve ka... Aleo hoe jerena sao dia misy entana very ato. Tena loza marina fa tsy eto intsony ny écran plat 42 pouces. Dia ny subwoofer koa. Tena mpangalatra tsy vanona. Ary inona ity? Ary toa misy valiny anie ilay soratra nataoko teto e. Aleo hoe vakiana. Ity izao ilay hoe aza ny lohasaha mangina no jerena fa Zanahary an-tampon'ny loha. Dia ity indray ilay hoe mba matin'Andriamanitra. Dia inona ity valiny soratan'ilay aza vanona ireny? Efa hitan'izay fa tsy natao n'inon'inona. Tena henjana indray ity valin-kafatra ity a! Hum, atao ahoana fa izay fo mangina e! Mba ireny ihany aza no nalainy fa tsy nividiny ohatran'ny tranon'ny sasany tatiko. Dia izay izay reto ny loharanom-baovao azo avy amin'ireo manam-pahefana. Izany ra Big Boss izany hono lehibe an'ireo jiolahy mampahory antsika hatramin'izay. Ra Big Boss hono? Ie. Mba hendrana indray izany anarana izany an, marina. Ny ahy aloha ze tratrako fotsiny dia taikiko avy hatrany mihitsy manomboka izao e. Ah, tsy mety izany e. Aleo atolotra an'ireo manam-pahefana ihany izany izay tratra e. Satria tsy mety ny manao fitsaram-bahoaka fa Misy ny atao hoe zon'olombelona kosa anie e! Dray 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 dray. Tsy miraharaha an'izany aho. Ka tsy mety izany e! Ny nanaovan'ny kisoako angaha moramora aminao? Novonoiny tamin'ny fomba feno habibiana mihitsy ange rangahy ity ny kisoako e! Eny e! Ee, sao dia tsy fantatrao ary izany? Aiza ny zo an'ny mpiompy amin'izany? Nenà aza tele fijerevako série sy bofera fandefasako hirahira. Dia ahoana moa izany? Tena lasan'ilay tsy vanona daholo. Sady amin'izay an, mbola nametrahany valin-kafatra mankarary ny foko ihany koa. Ka na ny ahy aza anie mba nisy very ihany e! Nefa izay moa no zava-misy re olona ko! Dia ireto eo ny anaoko. Fa izay aloha tsy maintsy mamaly faty e! Andao ry bebe Raozy andeha a! Rangah mampime be tsy. Taitaiza angaha fa inona ty ataonareo ty e? Mbola mitady paps ahy ambaleko an'ity revy ity lesy bainina azy. De ahoana nahita ve nareo sa tsy nahita e? Tena tsisy lty a. De ahoana lty zany nefa tsy tafiditra mihitsy vao tsy misatimaka kely an'le trompetra? Ss! Ah, aleo fa hitako ny hevitra. Hum. Tonga de ataovy amin'le fandehany fa za hijery ao amin'ny manodidina aloha. Sûr mihitsy. Tonga de aleo evohana rangaha ty a! Evohana ity rehefa tsisy paps ihany. Ah, tena mahery be mihitsy izy izany. Ohatran'ny tonga de badenina be mihitsy aho zany. Tena ohatran'le vohoka indray nge izany nivohako izany e! Tena mifamadika fa le esma indray ito anaty kitapo ito fa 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 fanina. Ohatray le ty e! Fa maninona ary ty elah sy bainina? Kaiza rabiky e! Ô rabiky e! Fa maninona ary ty? Ary aiza le vohoka? Tena dodo velona mihitsy, marina mafy tsy nidoran'le bandy ty le izy. Tssy! Oay fa inona izany? Tena loza ity marina. Aiza aloha le ravinkazo fanefitry le fonoka teo aloha dorana melohana le tsisy saina ty fa ho tratra eto ihany. Aiza indray koa ara le biriky io teo le ty e. Ay ito ihany. Kaiza Rabika e? O Rabika e! Mifohaza rangahy fa inona ary ty a? Zay le zo tratra ny fitsaram-bahoaka eto a. Tena aleo bataina ity rangahy. Aleo bataina dia mandeha mandositra andosy bainina. Reny re olona! Reny! Reny re olona! Reny e! Reny re olona! Aza amelany reny e! Reny fa lasa any e! Reny e! Reny reto a! Ary lasa aiza ry zareo teo e? Ha? Eny tokoa! Oh re olona! Aleo mifampizarazara tsika Dia ny sasany mandeha maka ary a! Dia ny sasany mandeha maka ary e! Ie, izay mihitsy e! Aza amelana fa tsy mbola lasa lavitra ireny. Maty tenisany raha tratra androany. Malaky lesy Rabeky fa inona ary ty e? Ho tratra eto ihany nge tsika bainina e! Tsy afaka tsony lesy fa mandeha angaha. Tsisy mifanary zany lesy bainina. Andao ato aloha miafina. Dia aza mihetsiketsika tsony aloha. Karohy re olona. Karohy fa tsy mbola lasa lavitra ireny haingana Jereo eo karohy daholo any daholo anaty e. kirihatra rehetra any e! Any ambany sarety any! Ho aiza eo ireny e! Dia ahoana lesy no atao fa tsisy fika intsony ity an? Aza mikoropaka elah fa hitako ny fika e. Ahoana lesy no atao an? Atsipy ery ity vato ity dia lasa any re manenjika any. Ohatray! Ary inona izany? Eny tokoa. Tena atsy ambadika atsy anie izany e! Ao re olona! Aty daholo fa lasa aty ambadika aty indray izany e! Haingana e! Andao re olona! Haingana e! Aty fa tsy any e! Mahamay tenisan'ny ratratra eto androany. Ohatray fa taiza nareo Rabiky e? Avy nihaza kely tany aho lesy fa tena henjana be nge le vary tsisy laoka isan'andro e! Ohatray le ty de ganan'iza ndray zany zao ty napoaka anareo tany ty? Any dadakoto reo ko hum! Any dadakoto? Ino hoa? Sao de efa mitapy aza elah ty? Mandana avereno any io fa za tsy hihinana ko! Maninona tsara? Hum! Sao de efa mitapy elah rabosy a! Gramako amin'ireo aza efa milamina be mihitsy hoe ndray ataontsika miralina laoka Dia ny iray atao tsakin'ady amin'ilay gagany eo. Ka averina ahoana lty Raboss fa azafady a, Dia tsisy. ho anao lah rehefa za aloha tsy hihinana. Kozy ve? Hum, dia misaotra ary Ralina. Aleo fa ataoko irery izany ireto ko. Izay tokoa ilay hoe rehefa miasa ity a, dia voky foana ity na tsy miasa aza ity sy ity. Zay zany vao hisotro rongany ialahy Rabigy a! Tonga hoa dia gana roa be zao ny any tsy hita. Andre Tchatcho ô! Tena marina. Dia mbola Rabigy bôsy any ve zany ny ambadika izany? Aa dia tsy hay intsony ry reto a! Aa aleo fa ho hitantsika eo ihany ny afaka andro vitsivitsy na Rabigy bôsy na izy e, izay ihany. Tsy azoko. Fa misy inona afaka andro vitsivitsy ry Dadakoto? Eny tokoa ary rangahy ty. Izay aloha fa iarahantsika mahita eo ihany izany rehefa miseho e! Nareo ary ahoana? Zavatra inona ary izany ry Nivo a? Hum, dia tsy haiko ry Bebe Raozy a! Samy miandry izay fisehony eo izany tsika ko! Eh! Dia miandry izany tsika ko! Fa maninona ary aza Ohatran'ny misy zavatra mandehandeha be izany ao anaty kiboka ato izany. Ohatran'ny maheno feona gana ange aho izany e. Eh, te gana an'iza nefa? Sa ve nividy gana Ratex e? Nefa ohatran'ny tsy hitako aho. Sa sao dia nafenin'ilay re fa tsy tiany ho hitako an? Tena tsy misy hatoriana mihitsy izy izany ka. Aleo mihitsy aloha fa azony lery fa tsy lasa izany feona ganagana izany ka. Orobaina! Orobaina! Mifaza mihitsy aloha lava. Orabosy ah! Fa inona koa ary lesy ty manapaka torimason'olona milay be ty? Merena mihitsy aloha ialahy teo dia mandehana avoay any ivelany any izany fatina ganaganan'lah izany fa tsisy hatoriana mihitsy. Na tonga dia ao lany ny tendany dia raha maraina karakaraina fotsiny. Tena tsisy hatoriana lty izany feo anaganagana izany e! Tena tsy azoko aloha izany Rabigy e! Fa gana ahoana? Aa, ialahy aza mody mitapy Rabosy a! Nividy gana ialahy dia mody mitapy! Sa mba nanapoaka ny ganan'i Dadakoto koa ialahy ka? Dia mody afenina tsy ho hitako satria tsy te hizara amiko ialahy an! Tena tsy misy azoko mihitsy izany resaka gana an'lah izany an! Aa, mangina ary aloha ialahy dia henoy tsara izany, henoy tsara! Ohatray marina. Zany e! Tena misy feona gana tokoa zany. De aiza nefa zany? Nefa anie ity ohatran'ny tsy lavitra antsika le feo e. Aa, tsy raharahako n'aiza n'aiza lty a! Tsotra ny ahy ny teniko amin'lah a! Avoay any ivelany any fotsiny izay gana izay dia vita kabary fa tsy misy atoriako. Ok aloha, ok aloha Rabigy e! Fa misy inona, misy inona Mangina letsy e? aloha elah, mangina. Hum. Ô ty tsy mba inona e! Tena ohatran'ny ato anaty kibon'ny lahy ange lesy izany feo izany e! Aa, tena mba ataovy resaka matotra kosa lesy Rabosy fa ss. Tena resaka matotra ange ity izany e! Aleo aloha henoina tsara. Zany, hitan'lah zany, gaona, mino elah sa tsy mino? Ie, tena atao kibo tokoa letsy zany e, tena atao kiboko Ratex a! Inona le tiana atao amin'izany? Tena matahotra aho letsy a! Tena loza letsy ity. Ka ahoana amin'ny ahoana va fahasoavana lesy io a! Inona? Zavatra tsy nisy tao anatin'ny 60 taona izany hoe olona misy gana maneno izany eo an-kibony. Tena aza mihanihany lesy Rabosy a! Tena mandehandeha be nge ity le izy e! Jereny lahy! Ay! Ay! Kay! Mama! Ô ty fa maninona lahy? Riva! Riva be! Tena loza marina ity fa maninona ity le lanitra ô! Loza! Tena efa iray volana zao no tsy afaka niteny intsony Riva be e! Sady mena anjao aman'alina mihitsy ange ny habean'lery e! Sady aiza dia lasa maneno foana ve le gano ao amin'lery eo? Dia zao ve le sisa nefa aza latsy bainina? Tena tsy rariny. Dia ho sanatria ve? Aza manala izay lava, tsy maintsy hitady hevitra hamonjena an'lah, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Tsy hangatak'andro intsony aho fa zao ihany aho dia handeha. Dia misy bainina fa lasa aloha. Veloma ialahy raha sanatria dia any ankoatra ny aona e. Fa aleo aloha dorana ihany ity hazo izay tsy fotsika mitsam ity. Mba iarahantsika farany raha sanatria ka androany ny farany lesy bainina. Tena reraka, tsy misy sika rerahana intsony ity marina. Veloma lesy Rabika raha ohatra ka sanatria androany ny farany e. Io ra olona io, aza asiana fitsitsiana fa tonga dia vonoy ho faty any e, vonoy hoa. Tonga dia zany ary aloha ny daka vita tatazy e. Raha nahavoa zany dia mampitrongontrongo fa raha tsy mahavoa kosa dia zany Ka Maty aho. Ny anah indray tonga dia aty amin'ny voanombony aty mihitsy ny dakako. Inona tsy ny style garagara sakazonao iny. Tambin'ny ganako lasan'ny lisany. Zay ihany. Ka Reo ah mama mama. Tsy misy hamonjy an'ity izany eo ry anona a! Angaha moramora ny alaheloko ny naka tennis-n'ny jeneraly kena iny indray tatazo. Hay lisany zany le ra big boss e, elah mihitsy e, elah zany le ra big boss aminy sa izy elah e an! De elah koa zany no naka ny ganaganako an! Nenah aloha na iza na iza naka ny sibako sy ny écran plat-ko dia ity izao no tratra eto dia teny anatrarako ny hatezerako e! Ok aloha izay fa toa tsy mihetsika tsony anie izany e! Ao avadio aloha jerena ny endriny hoe iza marina ity. Avadio e! Io e! Ao e tarafo an'ity lampy ity aloha fa ny androko efa miha-maizina e! Tsy tazana tsara ny endriny, ao tarafo aloha e! Ao tsy lovy ry bebe Rose fa inona ary ity a! Ao ary! Ao! Andriamanitra ô! Fa atao i-tex! Fa loza inona re ity ry lanitra ô! Fa ahoana izao e! Tena henjana ity marina. Andre gaga ô! Ao ampiro reto hamonjy an'ity sao mbola misy aina ihany ity a! Tex a! Tex hoa! Ao ry bebe Rose ampio aho fa ianao anie no tena nilako mafy teo e! Niaraka amin'ilay style ganagana hafahafa iny. Izay! Izay ilay mahavoa anareo an! Samy midaloka teo ihany dia rehefa misy sakoroka dia miala bala eo! Hitako mihitsy anie ny nanodinanao nanao ny daka kitrokisoa tao iny e! Hein! Aza laozanareo mimenomenona eo reto fa mba atao ity dia hoentina any amin'ny dokotera sao dia mba ho avotra ihany ny ainy a! Ao ampio ahy, ampio hibata azy ankaingina ianao e, ampio aho. Ao ary dia andao malaky e. Dia izay izay no lazain'ny manampahefana teo ry Bebe Rose a. Zany ve akia? Tena mampalahelo zany a. Eh, Orizy menaka. Dadakoto. Orizy menaka, tena loza, tena loza moa. Fa misy inona? Eny hoa. Fa misy inona? Tena loza hoa, tena loza ry reto a! Loza inona e? Tonga dia lazao Rakoto fa aza manao an'izay mampiakatra ny tosidra avy Hita eo ho ianao ako! a! Manao an'izay mampatahotra anay fotsiny ianao. Ka izao e, Ah. tsy izany re ry izy mianaka fa maty tao an-tranon'ity re andrefan-tanàna ity ry Rifabe a! Maty irery tao. Ah, manina tsara hoe ry Dadakoto? Efa hoe maty ho ako inona indray? Efa olona fotsiny aza mitangorona aoko. Fa maty naninona hono izy Ah, ry dia dia tena Dadakoto tsy haiko a? mihitsy e, tena tsy haiko mihitsy fa ny fofony efa midoaka hono nanaitra ny manodidina. Novakiana ny varavarana kinanjo efa razana efa simba no hita tao e. Izany ve? Ie. Tena henjana indray izany a! Ah, ah, andao aloha jerena endrika Lanivo izany a! Andao ary Bebe Rose a! Andao ry Dadakoto a! Nga ianao tsy handeha indray e? Ah, mandeha aminareo raha handeha henoko. Za tsy handeha eo fa hiverina aloha. Za aza lehilahy ity nivarahontsana nijery azy teoko. Tena nampalahelo ny hafaran'izy mirahalahy marina e. Nefa dia ankizy anisan'ny nahafinaritra sy tsy mba nifankafohy hatramin'ny fahazaza izy mirahalahy ireny a. Tena izany mihitsy e. Hitako tsara mihitsy anie ny nahazaza azy mirahalahy ireny e. Eny hoa. Ny tena nampalahelo anefa dia teksa maty tany am-pigadrana. Aoka izay ry reto a. Aleo mba handry am-piadanana amin'izay ny fanahin'izy mirahalahy. Ekena fa nampahory antsika izy ireo. Ary tsapa fa na dia ratsy aza ny niheverantsika azy mirahalahy ireny a, dia tsy ny ratsy izay vitan'izy ireo no andeha ho tsarovantsika fa aleo mba ireo fotoana mamy niarahantsika niaina taminy. Ka aleo amin'izay ny momba azy ireo hivalona any dia mba hiaraka hilevina miaraka amin'izy ireo ihany koa ny tantaran'i Ra-Big Boss. Tena marina tokoa izany anaka. Tsara levenana ny maty dia aleo mba ho lasa amin'izay ny ratsy rehetra e. Dia ny soa sy ny tsara amin'izay no mba hiainantsika manomboka izao. Izay indrindra. Fiainana feno filaminana sy feno fandriampahalemana. Marina izany. Kolo FM manolotra ho anao Ra-Big Boss. Tantara nosoratan'i Aga Mainty. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Niaraka tamin'ny Niravo, Yanita. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.